Eo amin'ny lafiny toe-karena Madagascar no firenena manitra indrindra amin'ireo firenena anana ny banque iraisam-pirenena antontanisa amin'izao. Hoy ny solitena eto Madagascar Coralie Gevers. Mahantra lavitra raha oharina amin'ny mahantra maneran-tany ny 770 ny vahoaka malagasy amin'izao. Ohatra n'ity solitena ny banky iraisam-pirenena ity, anton'izany ny tsy fampiny ny famokarana any ambanivohitra ka mahatonga ny tsy fampiana ara-tsakafo sy ny tsy fandrosoana ara-toe-karena. Nisy araka izany ny fampahafantarana ny fiara-miasa vaovao Madagascar amin'ny banky iraisam-pirenena androany. Fandresena aina Managasina, Ivrasata. Mahantra avokoa ny 770 isanjato ny vahoaka malagasy amin'izao raha nitatitra navoaka ny banky iraisam-pirenena ka ny ambanivohitra no tena betsaka amin'izany. Latsaky ny $2 avokoa ny ankamaroany fa efa mividiny ny ankamaroany malagasy isan'andro raha io tatitra io hatrany. Anton'izany ny mbola mahavitsy ny olona manana herinaratra, eo ihany koa ny tsy fahampiany vokatra vokarin'ny tantsaha eo amintsika. Ny faratsy ny lalana moana ny vokatra sy ny tsy fisian'ny tsena ho azy ireny ihany koa no mbola olana. Mahantra lavitra mihoatra ny mahantra eran'izao tontolo izao ny eto Madagasikara, raha ny nambarany solitena ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara androany. Fotsikazo firenena mahantra indrindra i Madagasikara noho izany. Le taux de pauvreté selon la mesure internationale qui utilise la parité de pouvoir d'achat à $1,90 montre qu'en fait 78% de la population aujourd'hui à Madagascar vit avec moins de $1,90 par jour. C'est extrêmement élevé. C'est vraiment le chiffre le plus élevé que nous avons pour les pays où nous avons des chiffres. Il y a quelques pays pour lesquels on n'a pas de chiffres, mais pour les pays parmi lesquels nous avons des chiffres, Madagascar a le taux de pauvreté le plus élevé à ce stade. Un malgache qui vit juste au seuil de pauvreté nationale avec un malgache moyen, vraiment le revenu moyen de Madagascar. Ce malgache moyen consomme 46% de moins que le malgache qui est au seuil de pauvreté. Ce qui veut dire qu'il y a beaucoup de gens qui sont très très pauvres à Madagascar. Ce n'est pas seulement des gens qui sont près du seuil de pauvreté, ce sont des gens qui sont très très pauvres. Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fiaraha-miasa vaovaon'ny banky iraisam-pirenena sy Madagasikara mba hanarenana ny fahantrana eto amin'ny firenena.